Ry voka malagasy. Misy tanandriamanitra indray isika. Nanomezana ity fotoana afatsika mitafa. Sy miresaka ny zavatra tokony fantatra ity. Ho azy rery ny voninahitra. Faly aho, tena faly. Afaka mitafa sy miresaka aminareo voka malagasy. Tsy vaky folo. Tonga ity ny fotoana andraisantsika fanapaha-kevitra. Matotra sy entitra ho amin'izay ho avin'ny Madagasikara. Handeha hifidy isika amin'ny 5/10 ny volana desambra ho avy izao. Kiondalana iray eo amin'ny tantaran'ny firenentsika ka tsy azo atao ambanin-javatra. Efa ho 5 taona izao no nendrasantsika n'ity fifidianana ity. Ka fantatra tsara fa samy vonona ary manateny isika fa hitondra antsika hivoaka amin'izao fahasairanana izao io. Raha voatery niala teto Madagasikara tamin'ny taona 5/10 noho ny zavatra nitranga teto dia fantatrareo tsara fa io firenena io dia niaina tao anatin'ny fanavaka vaham-bolokoditra nefa afaka niala tamin'izany izy, afaka nampandroso ny fireneny taty aoriana. Nahitana anatra sy lesona napetsaka izany. Maro ireo endrika fiantsiana izay ataon'ny mpifanandrina amiko ankehitriny. Amin'ireo toerana misy eto amin'ny nosy. Tsy ela akory fa tamin'ny dianay tany faritry Fianarantsoa. Tany Ambalavao dia toerana izay ikabariana anaovana fionana amin'ny vahoaka no nirakofandrareo an'ireny postera ireny nasiany ny sainany tsy mendrika tsy sahaza amin'ny vahoaka malagasy ireny fihetsika ireny to tsisy fifanajana. Nandeha ihany ny ray amin'ireny tontanàna nanatona ny préfet na chef district mba hilaza aminy ka tsisy tratrany teo. Eto ary dia mamelahy anareo ampatsiahy ny andala teny Soratra Masina no safidin'ny ray aman-drenintsika dia ny kardinaly Desire Tsarazana tamin'ny afatra nampitainy tamin'ny vahoaka malagasy manontolo nandritra ny lamesa lehibe izay nataon'ny voalohany tamin'ny 5/10 Jolay tao Toamasina. Hoy izy, aza manaiky resen'ny ratsy fareseho amin'ny soa ny ratsy. Ao amin'ny Romanina 8:12. Mariako izany aho, mariako tsara fa tena zavatra lehibe izany. Ny tiako holazaina le voka malagasy dia andao isika hiombona hiavana fa samy malagasy ary tokana ny tanjona dia ny ampandroso any Madagasikara. Raha nilatsaka ho vidiana aho dia efa tena niomana ary niezaka fatratra mba ahita ireo fomba rehetra ampandrosoana Madagasikara. Misy zavatra vitsivitsy eo amin'ny 5 eo tiako mariana aminareo. Resy lahatra tanteraka aho fa ny fampiavanam-pirenena ny tena lolarana amin'izany aloha na ny réconciliation. Ny faharoa dia tsy maintsy atao izay edivantsika amin'ny tsy fandriam-pahalemana. Noho izany a tsy maintsy hiezaka isika rehetra mitady ny fomba rehetra mba edivana ny tsy fandriam-pahalemana. Atsangana ny apetraka ny tribonaly izay anana vahoaka fatokisana ary indrindrindrindra mpitandro filaminana omena fitaovana hiasa hiaraka amin'ny vondrom-bahoaka sy ny raharaham-pahefana. Ary ao koa ny fiaraha-miasa akaiky amin'ny fokon'olona. Ny fahatelo dia ny fametrahana an'ilay fitsinjaram-pahefana tena izy ka miainga avy any amin'ny fokontany dia mankany amin'ny mery any amin'ny mery commune ary mankany amin'ny faritra. Ny manaraka
dia ny fomba izay ahafahantsika mba mampitombo ny arikarena ary mampitombo ny volamiditra any am-paosiny rehetra. Izany hoe tsy maintsy mamorona asa isika, tsy maintsy mitady izay fomba rehetra mba hahatonga ny olona anana fidiram-bola ao am-paosiny, satria raha mahantra izy a petraka foana tsy fandriam-pahalemana. Hoy aminareo hoe zavatra lehibe zany, ary indrindrindrindra ny fitsetrevana manokana ny tandrora sy ny vehivavy azo atao tsara ny manampy an'izy ireo efa an-dalam-pandrosoana. Amin'ny tany an-dalam-pandrosoana tritsika ity dia azo atao hoy aho mitady an'ireo famatsiam-bola mba hahafahana manampy azy. Raha tsy misy ny fampandrosoana ny tontolo ambanivohitra dia tena hosarehina izy ireo. Fampandrosoana azy aingana dia aingana dia fanomezana azy an'ireny ambiko a na ny zezika, ary indrindrindrindra fanamboaran-dalana, satria rehefa tsy afaka mamoaka ny vokatra ihany keo izy dia hosahinana lavy eo. Noho izany a ireo traikefa nanako sy fahalalana hitako tetitseroa, indrindra ny leadership izay nomena an'Andriamanitra ho aho ho taleta, dia tena ho ampiasaiko mba entina anavotana nyity firenena malalantsika ity. Na dia tsy laza aminareo ny zavatra hafa tokony hahafahana mampandrosoana izany ary a dia mafisika eto ihany fa ho anatiko eo tena mangetaeta maniry kokaraha maniry mba hahafahantsika mianakavy miasa miaraka koa miantso ary a aoka re ny fiantsiana etseroa, aoka re ny fankahalana mba hipetraka, ary indrindrindrindra mba hijoro sy laza amin'ny vahoaka ny tena marina dia marina ihany. Eta-pamaranana ary dia mbola mamerina ihany aho hoe kion-dalana anankiray lehibe eto amin'ny tantaran'ny firenentsika ifividianana izay ataontsika amin'ny fahasivy ambin'ny folo ny volana desambra ho avy zao io, ka dia saminareo samia isika rehetra vonany amin'izany. Misy ny zavatra tsy mety izay miparitaka etseroa toy ndreny postera izay milaza fa hoe miaraka ny inga hiera jaonary mampianina presidante eo aloha tsy mariny ireny, satria voatonga teto Antananarivo alina dia nahita an'ireny tsy misy ireny, na dia le soratra ry ambany ara tsy mitombona tsy fantatra izay tena tiany resahana koa, dia milaza amin'izany amin'ny fomba ofisialy eto a amin'ity fahitalavitra ity indrindra fa amin'ny radio ihany koa, fa tsisy fifanarahana manokana. Ary izy raha teo fa nilaza ny gaiera rajaonary mampianina presidante eo aloha fa tsy manohana an'iza n'iza izy, ka dia ireny postera na sary lehibe apetraka amin'ny rindrindreny a ireny le lazaiko anareo tena tsy mendrika. Ny mpifanandrina amiko ireo sy ireo mpanaraka azy ireo manao an'ireny a mba entina hanaratsiana, entina ilazana zavatra tsy marina, tsy fanao, tena tsy fanao ireny. Ka dia manantena aho fa samy alala daholo ny voaka malagasy hoe dia fanahoana kosa ary no lasa mandeha amin'izany vonina aho, ary tena resy lahatra tanteraka fa tsy maintsy vitantsika ny fampandrosoana Madagasikara, tsy maintsy vitantsika ny fandriam-pahalemana mba andro fahaizainy vahoaka afaka hiasa, ary vitantsika ny mampianatra ny zanantsika eto Madagasikara. Ka dia ombantsika mandrakariva Andriamanitra ary ame hery sy tanjaka sarotra andi nefa mahay zavatra rehetra izy, mahafantatra izay mahasoa antsika izy koa, dia miantso anao ary a tongava amin'ny fidy fidio ny larana fa 5:20 marika raha valimanana, fa dia maome toky a amin'izay voalaza koa anatin'ilay manifesto fa ho tanterahantsika zay rehetra mahasoa ahafahana azahoantsika ny tombontsombonana eto amin'ity tanindrazana malalantsika ity. Mombantsika mandrakariva ny Andriamanitra. Mpanangana fatsipandravy isika. Fidio ny kandida laharana 5:20.